Ia, ohatran'ny mahazatra moa dia isan-taona zay dia mikarakara réveillon. Dia ny réveillon zany ny 31 décembre zany a dia makotroka foana hatramin'izay fa ny mampiavaka an'ity anankiray ity a dia ny orchestre aloha zany miova top mélodie manafana azy a dia manao tenu correct dia ilay indrandrasana eo zany a dia manodididina eo amin'ny 300 à 350 personnes eo. Dia ilay hôtel moa zany a ety Andavamamba misy anazy a route boulevard de l'Europe. Ny sécurité assuré tsy ampahorana satria izahay koa dia efa miara-miasa amin'ny SAG. Miara-miasa amin'ny SAG izahay ankoatran'izay manana parking malalaka izahay zany hoe ho an'ilay mitondra tomobile zany dia efa misy parking mazaka hatramin'ny 100 voiture ato dia fermé tsara mihidy ny vavahady manana sécurité izahay ato anatiny interne zany dia ankoatran'izay moa ilay fiarahana miasa amin'ny SAG. Dia izy moa centre ville tsy dia tsotsotra be fa amoron'arabe dia tsy misy olana. Ny fanaovana ny famandrihana moa dia atao amin'ilay hôtel ihany dia efa misokatra izay famandria-toerana izahay izahay moa efa misokatra izay famandria-toerana izay dia efa afaka misafidy ny toerana tiany ihany koa ny olona rehetra satria amin'izao izy aloha mbola afaka misafidy tsara fa efa manotoboka miditra ihany ny olona dia sao dia tsy azo an'ilay plastika ny tsirairay. Andavanandro izahay afaka mandray fety rehetra manana espace zahay manana espace anankiroa indray ho an'ny olona latsaky ny 100 zany dia indray rehefa mihoatra ny 100 zany hoe ilay iray zany malaladalaka kokoa par rapport amin'ilay 100 hatramin'ny 500 capacité. Dia ho an'ny andavanandro mandray foana izahay indrindra na sabotsy sy alahady na fetim-pianakaviana na fetim-piangonana na mariage na séminaire raisinay daholo.